Ny amin'iny fa ny maha zava-dehibe ny fanondranana entana sy fazahoana ny famatsiam-bola no lohahevitry ny resadresaka sy adihevitra izay nokarakarain'ny Fivondronan'ny Mpandraharaha Malagasy ny faran'ny herinandro lasa teo. Tanjon'ny Fivondronan'ny Mpandraharaha Malagasy na ny Fivmpama izay tarihan'Andriamatoa tsorandry amin'ny fidimanana ny anamora ny fazahoan'ireo mpandraharaha malagasy indrindra ireo orinasa madinika sy salatsalany nisitraka lalam-barotra anisan'izany ny fanondranana entana. Izany sehatry ny fanondranana izany no novoaboasin'ny filohan'ny vondrona Sokota Salim Ismail izay nizara ny traikefany nandritry ny fionana izay nokarakarain'ny Fivmpama ny zoma lasa teo. 500 miliara dolara isataona ny tsenan'ny fanondranana maneran-tany. 500 tapitrisa dolara monja nefa ny an'i Madagasikara. Anisan'ny vondrona izay nahitana fivoarana sy fanitarana ny sehatr'asa ny vondrona Sokota izay misy ny kotona. Raha latsaky ny arivo ny olany ampiasaina tamin'ny taona 5 sy 4 arivo dia 5 arivo ny isan'ny mpiasa kehitriny ary efa misy ny drafitra napetraka mba hanatrarana ny asa miisa iray alina. Ny fahafahana mahazo famatsiam-bola kosa indray na ny accès au financement no novoaboasin'ny azoboangy Andrianenarvelo tale jeneraly'ny Sonapar. Ny tsy fahazoana famatsiam-bola matetika dia sakana ho an'ny orinasa tsy hahafahany mahazo tsena geda kokoa ka zava-dehibe ny fisian'ireo tolotra famatsiam-bola samihafa amin'izao. Ilaina ny fisian'ny fifampizarana traikefa toy ny natao teto raha ny hevitry ny mpanolotsaina ny fiadidinan'ny repoblika miandraikitra ny resaka agoa izay mpandraharaha ihany koa. Zavatra ny fifampizarana traikefa ohatrany zavatra nitrangany loany ny izao ny zavatra toy izao ihany no hahafahany maka hevitra ary hahafahana mandroso na zany na tsy zany nefa ny voalazan'ny zenandray fitenenana teo ihany hoe ny hevitra tsy azo tsy amin'olombelona zay tsika malagasy ary nolazainy monsieur Salim Ismail teo fa anisan'ny nampiroborobo sy nahatonga ny orinasa amin'itoy zao a dia ny fijerena hoe inona ny zavatra mety any amin'ny firenena hafa ka dia ahoana kosa ary ny fomba andraisantsika an'izay ary anaovantsika azy a eto amintsika. Aiza ny tokatongavana hoe zava-dehibe loatra mihitsy a le fifampizarana traikefa le fifampidiniana ary mitady hevitra miaraka fa ny tena zava-dehibe kosa rehefa aveo dia hoe ny raisana vina rehefa samy mpandraharahanay rehefa aveo marina fa samy manana ny asany samy manana ny sehatra andraharany fa kosa zany misy vina tokony iarahany hoe aiza nefa le lalana ho alehantsika aiza nefa mitanjona tiatsika atongavana miaraka. Miray ina miray vina fahombiazana io no teny fanevan'ny Fivmpama izay mampiatra izany amin'ny asa izay ataony ho tombontsoan'ny mpandraharaha malagasy.